Eo amin'ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny firenena vahiny dia hamoraina ny fahazahoana viza na ny taratasy ahafahana mivahiny ao Afrika Atsimo raha ny fanamariana nentin'ireo tompony andraikitra eo anivon'ity maso ivon'ity firenena ity. Nisy ny maraina teo ny fanazavana ny fepetra vaovao amin'ny fangatahana izay viza izay. Ho rantsika ny tatim-baovao. Manomboka amin'ny fiandohan'ny volana jona dia tsy nanivony fobetoerany masivony Afrika Atsimo etsy Akondrano intsony ireo izay mangataka viza no manefa ny sarany izany fangatahana izany fa eny anivony banky SBM. Raha ny fanamariana netiny lehibe ny masivony Afrika Atsimo ny maraina teo nandritry ny fionana tamin'ny mpampalala vaovao. What we've been requiring all along is that raha ny fanao teo aloha ny raha toka ve anao fangatahana viza ianao dia maka an'ilay formulaire aty dia manoloana ilay volaky amin'ny masovony ka ny fiovana ny izany zao a dia tsy aty amin'ny masovony intsony manoloana droit de visa io fa makany amin'ny banky izay voatondro amin'izay. Ireo izay angataka viza dia mila maka ny taratasy fanaovana fangatahana sy ireo fepetra takiana amin'izany eny amin'ny masovony Afrika Atsimo na amin'ny tranokalan'izy ireo. 5 andro no ilaina ikarakarana viza izay. Manodidina ny 200,000 isa-taona ireo teratany malagasy mangataka viza makany Afrika Atsimo na no ny fandratoana fianarana na anao fizahan-tany. Amporisihana rahateo ny malagasy ho avy hitsidika ny Afrika Atsimo. Mariana fanasaina manokana andray anjara amin'ny esika international tourisme fer izay ho tanterahana eny amin'ny village voarandotapenaka ny 13 May hatramin'ny 13 June ny Afrika Atsimo. Zava-dehibe raha nambarany lehibe ny masivony Afrika Atsimo miasa simoina eto Madagasikara ny fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Fanamby-lehibe ny fanafoanana ny viza makany Afrika Atsimo anamorana ny fifamezivezena.